Amin'ireo antontan-taratasy filatsahan-kofidina 862 voaray dia ny 803 no nekena mifanaraka amin'ny lalàna fa hilatsaka hofidiana ho solombavambahoaka ary dia ny 59 kosa no nolafina. Teo aloha izany ny antontan-taratasim-pilatsahan-kofidina izay nahitana fa efa tsy madio ny bulletin laharana fahatelo na ny casier judiciaire. Tao ny tsy nisy certificat de nationalité, tao ny tsy nisy antontan-taratasy hafa toy ny certificat de résidence na ny manamarina fa ao anatin'ny lisi-pifidianana. Nisy ihany koa moa ny fitarainana avy amin'ny mpifidy izay nanolotra ny fitarainany ny amin'ny tokony handavana ny filatsahan-kofidina izay neken'ny tanivon'ny OPEC. 15% tamin'ireo antontan-taratasim-pilatsahan-kofidina teo ireo, izany hoe ny 126 dia vehivavy avokoa ary ny 736, izany hoe 85 isan-jaton'ny filatsahan-kofidina dia lehilahy avokoa.